got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. Datintsika tena hoe miavaka be amin'ny fiainantsika nanolorantsika ny tokantranotsika anatrehan'Andriamanitra 26 septembre dia tena manamarika anazy izy satria tsy tokony 26 ilay fa tokony tamin'ny mois de mai dia ny confinement nanova zavatra nefa tena hoe faly be hoe nitateran'Andriamanitra 26 ilay izy dia manamarika amin'ny fiainako izany hoe genre wow be io andro io satria ilay olona tena tiako indrindra eto an-tany manambady anahy dia miaraka amiko foana izy dia izay faly be mihitsy za tamin'ny fiainako mbola tsy nahita anjely izany fa ny zavatra imagineko ato an-tsaiko sy eritreretiko hoe ianao rehefa manao ny akanjo mariage nao ngambany no anana pozina anjely izany. Rencontre en église zao tena je t'imagine tena le plus beau sur terre parce que t'es mon homme t'es l'homme de ma fille t'es tsy hoe mety fa tena ilatsaka raha masaka satria tena ho feno fifaliana amin'io andro dia tena tiako hita be mihitsy ny ianao iandry anahy eny amin'ny altara eny dia za tonga manantona anao eny. Moments rehetrarehetra amin'ny mariagentsika io dia tiako appréciena daholo na ny farany kely indrindra na ny farany ngeza indrindra ny sekondra rehetrarehetra amin'io zany satria miteraka fifaliana be ho anahy ny anaiky anao eo anatrehan'Andriamanitra ho andefimandro. Tsika tena hoe mariage masina ho an'Andriamanitra dia cadeau an'Andriamanitra ho antsika ilay genre ohatran'ny hoe bénédiction ho anahy zany manana anao hoe ho vadiko satria ianao kristiana dia wow be ho anahy ilay satria kristiana roa mifanambady victoire be zany eto an-tany dia on a gagné. Mijery anao dia mahita ny présent dia ny passé dia ny futurako. Tena tiako be ianao dia sady ianao tianahy dia tojan'ilay fiainana hoe tiany olona tiana. Manome toky anao fa tena tsy hanary anao ary tianao ary ny devoirako voalohany amenanao amin'ny fiainako ary amin'ny fanambadiantsika dia ny fitiavana anao. Averiko aminao foana izany fa ianao bénédiction ho anahy fisianao eo amin'ny fiainako dia tena tsapako hoe tena Andriamanitra mihitsy naniraka anao hiditra eo amin'ny fiainako. Tena faly be manana anao dia tena tiako fantatra hoe tena tiako ianao dia ianao vadiko dia tena tiako be ianao vadiko.